Te hanolo-tena ho an'i Jesosy ve ianao? Natao ho anao ity vavaka ity. Jesosy ô, natao ho Anao aho. Nampisiana ho Anao aho. Nampisiana ho amin'ny fanjakanao aho. Nampisiana ho an'ny hafa aho. Nampisiana Anao sitraponao. Nampisiana mba hifandray Aminao. Nampisiana mba hidera Anao. Ny antom-pivelomako dia ho Anao irery ihany mandrakizay. Androany aho dia manaiky Anao indray ho Tompoko sy ho Mpamonjy ny fiainako, dia ataovy indray izay tianao Jesosy ô! Amen! Mazotoa manolotra ny tenanao ho an'Andriamanitra. Ho olona voazaha toetra, dia mpiasa tsy mahazo henatra, mizara tsara ny teny fahamarinana. Abonneo ny pejintsika dia zarao maximum amin'ny namanao sy any amin'ny groupe izay misy anao. Amin'ny heriny androany indray, tahiana mihoatra tompoko.